Volan'ny ekipan'ny fandaharana Valanjavaboary Tsimbazaza no manoloana anareo amin'ity fandaharana manaraka ity. Koa manolotra ny arahaba sy firarian-tsoa anareo izahay ho anisa-tokantrano anaraka sy anjoy izao fandaharantsika izao, ho mijery finaritra ary sy tompo-kilahy sy tompo-vavy. Toerana ahafahana mampitombo fahaizana sy mandrato fahalalana ny trano famakiam-boky na biblioteka. Isan'ny manampy tokoa amin'ny fahalalan'ny tsirairay ny vakiboky, ary amin'ny maha ivon-toeram-pikarohana ny parika Tsimbazaza dia manana anjara toerana lehibe eto noho izany ny trano famakiam-boky, izay mahasarika ireo mpianatra sy mpikaroka maro, indrindra ireo izay mandalina manokana mikasika ny biby sy ny zavamaniry. Araka ny efa fantatsika moa dia ahitana karazana tranomboky anankiroa ato amin'ny Valanjavaboary Tsimbazaza, dia ny tranomboky lehibe sy ny tranomboky momba ny zavamaniry. Ny alohan'ny hatongavan'ireo tahirin-kevitra taratasy ato amin'ny tranomboky anefa dia misy karazany telo samihafa no mety ahazona azy, na avy amin'ny fanomezana na fifidianana na fifanankalozana. Vatany vao azy ireo boky ireo dia mandalo ambaratonga maro mialohan'ny hatongavana eny amin'ny talantalam-by sy ireo mpamaky, ka voalohany amin'izany ny fandraiketana azy an-tsoratra. Rehefa tonga ary ny boky dia anjaranay bibliotekaira no mandray izany, ary raketina an-tsoratra ao anaty kahie efa natokana ho amin'izay sy ao anaty solosaina. Rehefa vita izay dia asiana fitomboka ny boky isaky ny 520 ny pejy. Marihina fa fitomboka io dia amin'ny tranomboky ny Tsimbazaza. Rehefa vita izay dia mbola ny bibliotekaira ihany no miandraikitra ny fametahana kontin'ireo boky sy mametraka azy any amin'ny talantalam-by na etagera metalika mba ahafahana manavaka sy hanamora ihany koa ny fizahana azy. Fametahana kontim-boky dia atao eto amin'ny lamosiny fonom-boky, dia ety amin'ny fonom-boky ankavia koa no asiana le kaoty. Dia ny antony asiana ny kaoty moa dia mba hanavahana azy amin'ny boky hafa. Dia efa vita izay dia apetraka eny amin'ny talantalam-by ny boky, ary avy any ankavia makany ankavanana ny fandaharana azy. Manaraka izany, rehefa voapetraka eny amin'ny talantalam-by tokony asiana azy ny boky tsirairay, dia raisin'ny documentalista indray ny fikirakirana azy ara-tsaina. Ny fikirakirana ara-tsaina tiana hatongavana eto dia ny famoahana ny teny manan-danja na mot-clé ao anatin'izany boky izany, sy ny fanaovana ny fitina na résumé. Rehefa vita izany dia ny documentalista ihany no mampiditra azy anaty solosaina, ka ampiasain'izy ireo ny logiciel documentaire Unisys miaraka amin'ny thésaurus numérique mba hanamora izany. Rehefa kosa izay dia alefa makany amin'ny fichier manuel ny mombamomba ilay boky, izay manamora kokoa ny fitadiavana izay mety ilain'ny mpamaky, ary tsy manahirana ihany koa ny mpiasan'ny tranomboky amin'ny fikarohana azy. Andray ohatra tsika eto, ity misy boky anankiray mitondra lohateny hoe Adam Sonia, dia anisan'ny sokajina boky périodique izy ity. Dia andray lohahevitra iray tsika mikasika ny genre Lydia, famille Flacourtiacée. Dia ny zavatra jereko voalohany amin'ity boky ity alohan'ny ampidirako anazy ao anaty base de données dia ny fampinana dia ireo espèce misy ao ary koa ny toerana ahitana anazy. Dia izay rehetra izay no ezahana ampidirina ao anatin'ny base de données miaraka amin'ny pejy misy an'ilay thème, dia ny ireo référence nangalan'ny mpanoratra azy ary koa ny hoe misy sary sa tsy sary, dia izay ihany no ezahana ampidirina ao. Toy izay ny antanatohatra nalovan'ny boky ato amin'ny bibliotekan'ny Tsimbazaza, fa rehefa tonga kosa ireo mpamaky dia misy ihany koa ny ambaratonga vitsivitsy atao mialohan'ny ahazoan'ilay boky eny am-pelantanany. Rehefa tonga ato amin'ny tranombokin'ny Tsimbazaza ny mpamaky boky dia asaina mijery fichier manuel izy, amin'ny rythme misy azy, dia misy référence auteur sy ny titre ato.
dia rehefa hitany ny boky jerevany dia mena an'ity fisy ty no fenoana dia omenany bibliotekaire dia ny bibliotekaire no mijery ny boky ho vakiny avy. Rehefa elan'ny kirakirana azy tokoa ireo boky dia mety hisy fahasimbana, eny fa na dia mipetraka fotsiny eny amin'ny talatalana azy ka andraikitra ireo aide bibliotekaire indray ny mikarakara izany hoe fafana raha misy vovoka ary asiana lakaoly kosa raha misy rovitra. Rehefa voavaky ny boky dia tsy maintsy verifiena amin'ny page tsirairay vao ampirima ny boky. Misy koa izany indrindran-damina mandritry ny herinandro ho fikarakarana an'ireo boky ireo. Dia eo amin'izay fikarakarana izay indrindra no ampiasaina ny lakaoly fotsy toy ny ronono reny. Reny ihany no azo ampiasaina mba hiarovana azy amin'ny bibikely mpanimba. Ny scotch ihany koa izany dia tsy azontsika ampiasaina mihitsy amin'ny boky. Toy an'ilay fikojakojana amin'ny boky ankoatrany hoe rehefa rovitra izy dia apetaka amboarina amin'ny lakaoly dia fafana ilay boky, alaina tsirairay satria ny anatiny eny misy vovoka sy misy bibikely dia mbola fiarovana an'ilay boky koa mba tsy ho azon'ny masoandro sy ny hazavana be loatra sy ny hamandona. Ankoatran'izay zany dia tsisy famondramana boky fa vakiana eo an-toerana zany ny boky. Misokatra ny famakiam-boky amin'ny ora fiasana sy amin'ny andro fiasana fa tsy mandray mpamaky boky izay amin'ny jour férié sy ilay sabotsy sy lahady. Maro tokoa ny tombontsoa amin'ny fisian'ity biblioteka ny Tsimbazaza ity, indrindra ho an'ireo mpianatra izay manao fikarohana koa andehary ho antany antsika ny hevitryreto mpamaky vitsivitsy sendrana ireto. Safidy ny biblioteka amin'ny parc Tsimbazaza satria ato be document momba ny recherche kely ataoko. Recherche ataoko moa zany dia mikasika ny fosa izay biby efa azo atao hoe menacé any eto Madagasikara. Moa vitsy koa ny olona mba nanao recherche momba anazy dia ato misy anazy en captivité, ato misy document pitsapitsaka dia izay no safidianako an'ilay biblioteka ato amin'ny parc Tsimbazaza. Nisafidy manokana nanao fikarohana aty amin'ny biblioteka ny Tsimbazaza satria aty no azona iantoka fa ahitana bebe kokoa ny resaka momba ny fikarohana izay ataonay. Manoloana anay eto misy boky mitondra lohateny hoe Pharmacopée de la Lautre, miresaka indrindra momba ny description et usage des plantes médicinales. Dikan'izay hitanay ato daholo ny resaka momba ny plante rehetra sy ny fomba fampiasana azy dia afaka mampivelatra bebe kokoa ny recherche ataonay zany izay aty amin'ny biblioteka Tsimbazaza. Stagiaire tamin'ny parc za dia misy fikarohana toka amin'ny fianarako dia ato amin'ny biblioteka no ahitako azy. Manampy indrindra amin'ny fitaizana sy fahalalana ny vakiboky, indrindra ho an'ireo ankizy, koa tongava manita-pahalalana fizay ity vakiboky tia fivoarana. Ny mikasika ny famakiam-boky sy ny tahiri-kevitra ara no nentinay teto aminareo tamin'ny fandarana androany ity. Nefa ny indro misy afatra kely ho an'ny ankizy sy ny tanora. Orankizy ny zokintsika, ny ray aman-drenitsika na toa tafita tamin'ny fianarana, tafita tamin'ny asa teo aloha dia noho ny fitiavana ny famakiam-boky. Koa ezao ary ny famakiam-boky izay boky maso mety hitondra fahalalana ho antsika, mety hitondra fahaizana ho antsika dia mananteny izahay fa iona aminareo indray amin'ny tapabolana toy izao. Mandra-piona tompokilahy, mandra-presaka tompovavy.